Olona miisa iray no namoiny aina ary 520 roanjato ireo tranga vaovao COVID-19 tao anatin'ny herinandro ny 26 novambra hatramin'ny 2 desambra araka ny tatra avy amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Tafiakatra 3 sy 7 sy arivo noho izany ny namoiny aina vokatry ny valan'aretina teto Madagasikara. Tao anatin'ny fitiliana miisa 430 sy 300 sy arivo kosa no nahitana ireo tranga vaovao, izany hoe nahazahoana salanisa 7 faingo 6 isanjato. Teto Analamanga ny 8 efatrambefolo tany Diana, 6 tany Vakinakaratra, 6 tany Boeny, 3 avatsy tany Atsinanana sy Androy, 1 avatsy Sava, Menabe, Itasy, Matsiatra ambony, Atsimo andrefana, Analanjorofo. Araka ny tatitry ny ministeran'ny fahasalamana hatrany dia miisa 370 sy 700 ireo mararin'ny COVID-19 manerana ny Madagasikara ka ny roa no tranga ahitana fahasarotana.